Atolotry ny Radio Fi anareo izao, Tantara namboarina, fizarana faharoa. Toy izao ny famintinana ny tantara tamin'ny fizarana voalohany. Nisy lehilahy iray nantsoina hoe Rapanana. Na dia mpanefoefo fatratra aza izy araka izany anarany izany sady efa nahazoazo taona ihany dia tsy mbola nanambady mihitsy. Teo indrindra no nitsiry ny hevitr'i Dera, le mpiasany io, hanao mosalahy hitady vady ho an-dRapanana. Dia niray tetika ary i Dera sy Lova vadiny ka mody nanoratra taratasy sandoka ho an-dRapanana. Nandefa fehezam-boninkazo sandoka ho an-dRapanana. Dia mody natao hoe avy tamina vehivavy iray tsy mitonona anarana te hitia an-dRapanana. Tao anatin'izany koa mantsy raha sendra nandamina entana tao amin'ny efitrano iray an-dRapanana Dera dia nahita sarina tovovavy efa tonta sy taratasy nosoratana ho an-dRapanana efa ela be. Tsikaritr'i Dera tamin'io fa efa nifankatia tamina tovovavy ihany Rapanana taloha tany, ilay tovovavy amin'ny sary izany. Saingy noho izy voafitaka io dia izao namoy fo tsy tia herika vehivavy izao intsony. Elia no anaran'io vehivavy namitaka azy fahiny io. Hita ho taitra ihany nefa ny fon-dRapanana noho ny nahazo ireo taratasy fehezam-boninkazo sandoka nomen'i Dera azy ka te hamantatra hoe iza ary no nandefa an'ireny. Soa ihany fa nisy vehivavy iray izay, vahiny tonga nampanjaitra akanjo tao amin'ny lova vadin'i Dera. Lisy no anarany. Tsy mbola nanambady koa izy io. Izy iny indray koa no nofitahan'i Dera mba hampihaonina amin'i Rapanana. Indray andro, raha mbola variana niresaka tamin'i Lova tao an-tranon'i Dera ity vehivavy ity, i Lisy izany, i Dera kosa lasa nitsiriaka mangingina nametraka taratasy sandoka tany an-tranon'ilay vehivavy. Tantara namboarina. Sanganasan'i Alina Rakotondraibe, fizarana faharoa. Ireo mpilalao ny tantara, Faratiana, Vololona, Daniel ary Andry. Nanatontosa sy nikajy ny sehatra teknika, Andry Elra. Ndry! Inona koa ary ity taratasy nisesika teto am-baravarana ity? Hum, andraso hoe sokafana dia jerena izay ao anatiny fa iza ary nanitrika an'ity tato e? Andraso vakiana. Nandalo teto aho fa tsy nahatratra anao. Efa ela nitadiavako anao ka nony fantatro fa nifindra eto Antananarivo ianao dia nataoko izay hihaonantsika. Ha? Ahoana? Tsy fantatrao aho satria fony fahazaza isika no nifanerasera farany. Hum. Tsy nitsahatra nanara-baovao momba anao anefa aho. Ahoana ary izany? Tsotra ny antony, satria tamin'izany. no efa naniriako anao. Ha! Nony fantatro fa hay inona? Nony fantatro fa hay ianao mbola tokan-tena ohatr'izao ohatr'izao tonga eto Antananarivo izao dia te hanorina fiainana sambatra miaraka aminao aho. Ry lanitro ô, mba iza ary ity? Raha ekenao ny faniriako ka te hahafantatra ahy ianao dia hafahafa, dia eo anoloan'ny tranombarotra, eo anoloan'ny tranombarotra feno soa. Tranombarotra feno soa? Aiza moa izany? Andraso aloha tohizana ka. Eo anoloan'ny tranombarotra feno soa jerena amin'ny zoma maraina amin'ny 9. Raha vao mahita fiara Peugeot 207 miloko manga antitra ianao dia afaka manantona avy hatrany. Fiara laharana firy? Maizimaizina be koa izany. Fiara laharana 1239. Lobaka mavo sy kravaty mainty no miaraka. No marika. Veloma hoy ilay nitsiriritra anao fa za aza mbola tia hatramizao. Andray! Iza koa izany misary gaigy izany? Olona adala angaha? Nefa. Fony fahazaza hono e! Ie, fony fahazaza hono isika no nifanerasera. Eish! Aiza tsony koa ny hatadiavako an'izany e! Humm, fa ny mahasorena ahy koa dia ity izy mijokojoko hatra aty an-tranoko aty, nefa olona tsy fantatro akory. Ha! Humm! Aleo mahailo tsara sao mba olona misandoka izany an! Mety mahafantatra hoe mivahiny eto Antananarivo aho dia mitady hanararaotra anà. Sady maninona koa moa izy raha tonga dia mitonona fa tsy manao ankamatatra ohatr'izao e! Mahasorena, mahasosotra tsy. Eh, aleo tehirizina tsara ihany anefa aloha itony taratasy itony e. Atao porofo raha sanatria ka misy fitrangan-javatra hafahafa. Dia ahoana izao no ahasahianao nametraka an'io fotoana amin'ny zoma maraina amin'ny firy moa ilay izy teo? Amin'ny 9 oa. Amin'izay eo eo anoloan'ny tranombarotra Fenosoa, ahoana io izao? Aha, eo anoloan'ny tranombarotra Fenosoa, amin'ny 9. Dia hainao angaha izay programa an-dRampanana ka? Amin'ny zoma hono izy a, mamarana an'ilay asany ao amin'ny tranombarotra Fenosoa dia izay, izay no lazaiko. Dia amin'ny 9 maraina foana no vonjena eo e, efa arako anie e. Nahita olona kitotoa fa ianao ity dia tena tafahoatra loatra ka. Fa ahoana ka? Ny fiara hoentin-dRampanana aloha ekeko fa mety tsy hiova amin'ny mangamanga antitra iny. Aha. Fa ahoana koa ny hitompoanao teny fatratra hoe tsy maintsy lobaka mavo sy kravaty mainty no anaovany amin'io ka? Ssss. Za anie mahafantatra ny manta sy ny masaka momba an-dRampanana e. Tena. Loko faran'izay tian-dRampanana ireo ary lazaiko aminao a. Dera. Fa manana karazany 10 na 20 amin'ireny izy. Misy mavo antitra, misy mavo tanoranora, sy ny sisa e! Raha tsy olona efa mahalala azy aloha dia ohatran'ny hoe tsy misolo akanjo mihitsy ingahy rainy ao anatin'ny herinandro e! Eny e! Indraindray aza izy aloha mba miova loko hafa ihany saingy mahalana e! Hein, ka raha ohatra ary izy ka miova loko amin'io zoma io dia ahoana ka? Hein, tss, Enao koa dia be fanahiana amin'ny zavatra tsy maka izay tsy. Aa, apetraka ihany aloha izany ka. Heverinao hoe manamboatra zaridaina sy manasa fiara ihany moa ny asako ao amin'ny Rampanana, izay ny fiheveranao azy a? Fa inona koa? Dre, hatramin'ny mandamina ny fitafiana anaovany. Ary izany mihitsy anie no efa mankaleo ahy ka hitadiavako vady ho azy ohatr'izao e! Eny ary hoa e! Dia ahoana izao raha tonga amin'ny tranombarotra feno soa tokoa ilay vehivavy iny rahampitso, amin'ny firy moa izy teo? Amin'ny 9 maraina hoa ianao koa ity toa tsy mahazo resaka. Angaha Rapanana efa mahafantatra an'izany ora izany ka? Tsy aza taitaitra ianao fa efa voalamintsika ny amin'izany. Aa, voalamintsika mantsy e! Eh, hitanao reto, reto. Dre, inona koa reto? Ah, toa fehezam-boninkazo? Ee, fehezam-boninkazo sandoka omeko an-dRampanana indray ity. Oh, dera, inona ity? Dia jerenao aloha e, jerenao koa fa efa nasiako taratasy kely miaraka aminy. Dia izao koa no voasoratra ato anatin'ity taratasy kely ity, henoy tsara hoe, Tonga ankehitriny ny fotoana hisehoako mivantana aminao. Eo anoloan'ny tranombarotra Fenosoa ny fotoana ny zoma 12 septambra amin'ny 9 maraina. Ny voloko lava sady tsotra manarona ny lamosiko dia efa ampy ahalalanao ahy raha mbola eny lavitra. Raha tena tapa-kevitra ny hihaona sy hiresaka amiko ianao dia kopay tanana anatonako tsy amin'ahiahy. Veloma vetivety zahay. Ee, ee, dia rahoviana izy ity izany izao no omenao an-dRampanana? Ity taratasy ity e? Ehe. Rahampitso amin'ny 9 maraina ny fotoana anefa isika izao ity efa alakamisy alina. Ka rahampitso maraina vao miditra miasa aho dia omeko azy ity e! Ahiko ho tara loatra ka ilaozan'ny omby miahaka eo, marina e? Aa, tsy tara mihitsy izany fa ara-potoana tsara ka! Ara-potoana? Efa niandriandry azy ihany aho mantsy androany hariva fa taraiky be izy dia tsy andriko. Tsy azo omena azy aloha be loatra koa mantsy nefa sao dia manita-kevitra eo ny akama e! Ny tena tiako aza dia iny izy efa mamelona fiara handehandeha iny mihitsy vao omena azy ein! Sa ahoana no mba eritreritrao? Humm! Efa miteny anao aho aloha fa za dia tsy miditra lalina amin'io resaka io intsony e! Ze? Ataovy ihany izay ataonao fa tsy raharahako e! Tandremo fotsiny fa sao dia manala baraka anah amin'ny client-ko a! Hein! Tandremo a! Eny re fa tsy maninona re e! Efa natomboka moa izy ity ka tsy maintsy tanterahana hatramin'ny farany. Ataovy ihany ny anao. Hum, mino aho fa tsy ho ela intsony dia hody fetiny amin'izay ny rano natsakaina ka. Hein, ka tandremo ary sao dia lasa rano raraka tsy azo raofina intsony eo amin'ny fiainanao no akon'izao zavatra izao e. Dre. Sady raha fantatr'i Rapanana angaha hoe ianao no mody adala mandrebireby azy amin'ity zavatra ity dia asa fotsiny izay hanaovany anao. Ssss, Angaha moa ao aminy ihany no misy asa e! Mitady any an-kafa indray rehefa roahiny rangaha? Hein! Raha ohatra hoe vita noroahana moa ka haninona fa ny ahiko Haninona koa? ho any Antanimora mihitsy ny hitonantonana, zay ny ahiko tsy ho loza. Maika letsy fa aza mandrebireby eo ialahy. Ah, azafady kely aloha patron fa ty indray misy zavatra omena omena anao ty a. Letsy iny a. To. Ah, fehezam-boninkazo omena anao indray hono ty tompoko. Nisy olona tsy fantatro iny nanatitra an'ity teto. Vehivavy izany hono no nanarahama azy fa toa hoe maika be izy ity dia hoe omena anao hono dia hoe. Ka ampirimo any letsy aloha fa tsy manam-potoana andraisana sy hijerena an'iny aho. Sady efa lazaiko an'lah fa tsy handraindray an'ireny intsony ialahy mbola mandray ihany. Ka le izy kosa anie patro tena. Ary aza mibahan-dalana eo elah sao voasin'ny fiara eo e. Voay tsara io vavahady io andehanako. Dia atao ahoana izany ity zavatra ity patro a? Eto mody rehefa tsy hitan'lah izay hanaovana azy fa tsy mila an'ireny aho. Ary aza mandrebireby ialahy fa maika aho. Akariko eo io retroviseur ankavanana io. Zao? Zay. Dia jereo koa io varavarana aoriana io sao tsy mihidy tsara a. Dia ny pneu de secours ve lety efa ao? An? Efa ao ve? Ie. Andeha lavitra anie ka sao sahirana any e. Fa andeha lavitra ho aiza moa ty patron ty ka? Ho any Toamasina tampoka zao de diako sao letsy a. Tonga hono le entana de tsy maintsy mankany aho. Entana? Nafarako le tany andafy e. De de ahoana zany le asanao any amin'ny tranombarotra Fenosoa? Ka izay mihitsy anie no nahataraiky be ny nividiako omaly hariva e. Aha. Tsy maintsy novitaina omaly daholo mantsy ny asa tokony hatao anio. Tsy maintsy ho any Toamasina aho. Ka raha izany ve tsy. Maninona e? Misy inona le ty a? Ka raha izany ve hoa tsy tena koropaka be mihitsy ity dianao ity, tena koropaka be mihitsy izany ko. Efa mahazatra ny olona mpanao afera toa anay letsy ny ohatr'izao ah. Hitan'lah fa zay le tsy hakako vady. Raha izao aho no nanambady tsy efa lany andro mifampitamezo amin'ny rafotsy eo aloha zao ah. Izay tiako hatao. Na izao koa aza no maharay hafatra hoe ho any Diego amin'ny herinandro na ho any Toliara amin'ny lakamisy dia lasa foana izao e! Lasa foana izao? Toa variana be elah. Izay elah vao resy lahatra a! Ary miksa amin'izay elah andehanako fa tsy. Iny indray no tsy nampoiziko marina. Andeha ho any Toamasina tampoka hono Rapanana. Tahaka izay aho mba niandry izay nahatongavany ihany omaly hariva fa tsy maimay hody teo. Ohatr'izay mba nahalala an'ity fiovana programa tampotampoka ity. Raha omaly hariva aho izao no nahafantatra hoe misy fiovana ohatr'izany dia mba afaka nanova tetika aloha alina tontolo. Dia ahoana izao? Hum! Nefa le vehivavy iny izao mino aho fa tsy maintsy ho tonga hitilitily ao amin'ny tranombarotra Fenosoa ao. Za ve avela fotsiny any e? Sady efa, oay! Efa mivalo izao! Amin'ny 9 maraina nefa le fotoana. Adiny iray sisa! Tena adiny iray sisa! Dia ahoana? Tsy misy azo atao intsony ve izany e? Aa, aleo aloha hitsoriaka hody vetivety dia haka hevitra kely any amin'ny lova rangaha, izay mihitsy no mety. Hody aho haka hevitra any amin'ny lova fa tena mikorontana mihitsy izany lohako izany ka. Dre, misy olon-kafa miresaka amin'ny lova ato an-trano ato izany. Toa feon'olona Ie! Izy mihitsy angamba izany fa aleo aloha henoina tsara eto izay resahany fa tsy hiditra ao aho aloha, aleo hanatona tsara eto ananona eto dia henoina izay resahan-dry zareo. Fa inona koa ary ity maha manaiky anao? Za nefa zao vao saika hamita lava-bokotra sy finition ko. Aha! Efa hoe tsy mbola haka an'iny akanjo nampanjairiko iny aho androany. Tsy izany no nahatongavako. Hay! Fa hoe mandalo fotsiny aho a. Hay ve! Ie. Izaho hoe ndeha hijery zavatra kely ery amin'ny tranombarotra Fenosoa ery aho mantsy e. Hay! Nefa mbola misivy ilay izy dia nividy kely ato aho aloha. Any amin'ny tranombarotra Fenosoa izy teo? Hum, any mihitsy ka. Izany hoe misy zavatra hojereko maika izay aho e. Sa afaka miaraka amiko ianao? Afaka! Laingako mantsy izany e. Ianao aza ity be asa be ko. Sady izaho koa anie raha vao maraina ohatran'izao dia tena tsy tafavoaka mihitsy e. Izany e. Aleo hoe amin'ny manaraka e, aleo amin'ny manaraka Eny ary e. Fianakavianao fa tena tsy afaka aho. Eny ary e, fa Miala tsy tsiny be dia be, miala tsiny. Izay aloha fa lasa ka. Eny ary e. Efa misivy latsaka fahatelo izao. Eny ary e. Veloma a. Veloma. Amin'ny manaraka indray. Ie. Hijery zavatra any amin'ny tranombarotra Fenosoa hono izy. Tena hamonjy an'ilay rendez-vous sandoka iny fa fantatro e! Dera, inona koa ity ataonao mitsokitsoko ity? Mahanaitra tampoka mihitsy. Inona koa ary ity mora taitaitra ity? Aa! Lasa any ianao aloha e! Lasa any! Nandalo teto! Lasa! Iza no lasa any e? Dia lasa aiza? Ka le vehivaviko iza indray? Lisy e! Lasa namonjy an'ilay fotoana any amin'ny tranombarotra Fenosoa any izy. Nahavoa ny fihitana! Dona kely aloha. Dry. Ary toa tsy miteny aloha fa misy inona e? Sady maninona koa no nody tampotampoka ohatran'izao? Marary angaha ianao? Hum, tsy hoe marary aho fa. Misy inona ry Dera a? Sa sao dia manao varotry ny manantena ka raikitra vao tora-kovitra e? Nahagaga ahy mantsy ny tsy nahatratraranao an'azy teto nefa vao teo mihitsy anie izy no teo e! Vao teo izy no lasa. Hum. Ahoana anefa mba vitanao milamina ihany ve aloha ny momba ny ngaram-panana tany e? Hein? Ka eo indrindra anie ry Lova e! Inona izao ny hevitra fa lasa i ngaram-panana? An, lasa. Maty ve sa? Maty ahoana koa ary fa lasa ny ato Toamasina tampotampoka e, lasa vao teo. Eh, dia. Dia tsy afaka hamonjy an'ilay fotoana eny amin'ny tranombarotra Fenosoa hono izy. Efa nomenao azy anefa ve aloha ilay zavatra e? Ilay fehezam-boninkazo sy ilay taratasy? Efa nomenao an'azy? Hum, fa tsy noraharahiany akory e! Mandrebireby hono. Loza indray izany marina. Dia inona ny atao ry Dera a? Ka izay mihitsy anie izao no diako vetivety aty aloha haka ny hevitrao e. Eh! Diso fanantenana indray aho izany raha izany ko. Hay ve ianao ka mba liana amin'ilay resaka ihany e? Nefa teo nilaza hoe tsy miraharaha e izao e izao e. Dera ko tsy. Nahoana moa any tsy raharaha fa izany hoe izy ity mitady andamoko ity indray izao no tena atao ahoana? Inona ny hevitra e? Eh eh, efa tsy anjara izany matoa tsy tafahoana e. Sady aleo koa rangahy hidaboka any fa mandreraka fotsiny e. Aa, efa dvdt indray ve menaka ry Dera vao hajanona? Tsy maintsy tohizana io fa matoa lisy vonona hamonjy an'ilay tranombarotra feno soa dia mba mahaliana anazy ihany ilay resaka ka. Hum, ka nahaliana izy nefa raha mpanana moa tsy ao dia inona fotsiny ny ataony any ka. Hum, aza mora kivy ohatran'io moa ry Dera a. Ndao hitadiavana hevitra hafa ka. Sady tsy anio ihany koa ne ny andro e. Eh eh, mitedava hevitra hafa ianao raha mahita fa aleo aho. Ny vita aza nanenenako ko. Sh! Aa, izay hanavotana an'i Lisy tsy hitonatonana fotsiny ihany aloha izao no tokony heverina e. Sh! Aleo izy hiantona any rehefa tsy hahalala ody e. Efa ho adiny iray izay no niandrasako teto nefa aiza ihany ary e. Tapitra voajeriko daholo na ny fiara nandalo na ny fiara nijanona eto anoloan'ny tranombarotra Fenosoa. Tsy misy izy mihitsy. Firy moa ny laharan'ny fiarany? Hay, ity eto ilay taratasy. 10, 12, 39. Mbola tsy teto mihitsy izany ka. Ohatran'ny nisy fiara nitovitovy tamin'ilay nolazainy ihany teo fa tsy eo mihitsy ny laharany. Sady tsy lehilahy koa no nitondra azy fa ny vehivavy. Sao mba olona mandrebireby ahy fotsiny ary izany e? Eny fa tsy mandreraka ity mijorojoro ela be eto ity. Sao dia lazain'ny olona hoe manao inona eto aho. Nefa efa niandry ohatr'izay ihany dia maninona raha miala nenina kely e? Ah, andrasako ihany aloha rangahy kelikely ah. Misy dikany inona nefa moa izay olona izay raha tsy hita aza e? Ah, tapaka ny hevitro fa ndeha hody aho ka. Sady iza koa moa ny hanaiky rebirebena izany eo e? Ary aleo hijanona haka vola ato amin'ny banky ato aloha. Dia ho fenoina lasantsy ny fiara amin'izay tsy mijanonjanona an-dalana intsony fa mahataraiky fotsiny. Dry. Ary aiza moa ny kitapo? Ahito ka. Ary toa tsy ato ny seky tokony hakako vola ato amin'ny banky. Tsia, sa tsy ato koa ny kara-panondroko. Oay, tena loza izany. Aiza ary? Sa ah, zay vao fantatro fa adinoko ary amin-dRanary ary amin'ny tranombarotra Fenosoa. Hum, tena tavela ao mihitsy ilay izy. Tsaroako tsara fa nisy nilako kara-panondro tany omaly dia niara-adinoko any daholo na ny kara-panondro na ny seky. Niaraka tao anaty trousse anankiray mantsy izy ireny dia tsy tafiditro tato anaty kitapo. Loza marina. Any daholo koa ny taratasy momba ny fiara rehetra. Variana tamin'ny taratasy hamoahana entana any Toamasina aho dia nanao tsianjery fotsiny hoe efa ato daholo na ny kara-panondro sy ny zavatra rehetra. Hay tsy ato. Dia inona moa izany fa tsy maintsy hiverina haka an'izay aloha. Allô? Ah, Ranary? Aa ie, za koa eto vao mahatsikaritra ko. Tavelany daholo ve? Ka efa dieny andeha ho any Toamasina mihitsy aho zao ko. Eny e, tsy maintsy hiverina haka an'izay anie zao e. Aleo fa alaiko any e, aza misahirana zany. Eny hoa. Ia. Eny rangahy. Loza ity fa naharany foana omaly hariva ny hoe ho vitana haingana ny asa tany amin'ny tranombarotra Fenosoa nefa zao tratrany tsy maintsy hiverina any ihany. Aleo ahodina eto ny fiara dia hiverina. Ary aleo jerena tsara sao misy fiara avy tampoka any aoriana any. Dry. Ary to. Hay ve nampidirin'i Dera ato aoriana ato amin'ny fiara ihany ity fehezam-boninkazo ity e? Tena bandy mandreraka koa le zalahy iny zany ka. Inona zao no nanajanona an'i an'ity ato? Aleo aloha jerena ihany ity izy fa toa mba mahafinaritra ihany izy izany ko. Ary inona indray hono ity taratasy kely ity? An? Manome fotoana ahy eo anoloan'ny tranombarotra feno soa izy. Izy amin'ny 9 maraina? Efa amin'ny 10 izao. Dia ahoana koa izany? Aleo hiverina any haingana aho, dia sady hijery azy no haka ny entako hadino ihany koa. Aleo ahodina haingana ny fiara sao mba tratra ao ihany. Oay! Misy kamiao be mipoitra tampoka iny. Loza fa vonjeo! Vonjeo e! Ka! Tsy mbola henoheno ve ny niafaran'ilay vehivavy izay? Eh, Lisy ve? Ah, niverina teto izy omaly le avy any amin'ny tranombarotra Fenosoa ka. Hay, dia dia ahoana hono? Ah, tsy nisy fotoana niresahana firy izay nefa za efa saika mba hisikotra ihany ko. Tsy izany fa ohatran'ny hoe maikamaika be izany izy teto e. Fa nisy inona indray hono? Tsy haiko fa hay ve izy iny dokotera e? An? Vao tonga teto izy omaly dia nisy niantso tamin'ny telefaonina hoe hamonjy any amin'ny hopitaly haingana hono fa maro loatra ny marary any dia mila vonjy maika dia antsoina izy. Eh, na dia amin'ny andro tsy tokony hiasana aza. Tsy naharaka hono mantsy ny dokotera e. Dia tsy nahenoam-baovao mihitsy ve izany e? Nahoana ny fijerinao azy? Tsy ohatran'ny hoe kivikivy na ohatr'izany e? Toa ohatran'ny kivikivy ihany aloha izy teto izay e. Saingy ilay fiantsoana azy hiasa no tena nahasorena azy ka tsy haiko intsony ny manavaka ny fahakiviana noho ny hakamoana hiasa sy ny fahakiviana noho ny tsy fahitana an-dRampanana ka. Hum, ka aleo koa hidaboka any fa mandrebireby fotsiny e. Ary Rampanana ve aloha nandrenesam-baovao e? Hum, tsy nahenoana mihitsy. Sady izy koa ve izay tsy efa mifoka rivo-dranomasina any e? Aleo izany ho any fa eto aty aloha io gazety io ho vakiana e. Iny ary e. Mba vakio mafy aloha izay vaovao ao henoina fa za koa anie tsy mba manam-potoana hamakiana gazety mihitsy ny amin'ireto zaitra ireto e. Hum. Dry. Tô tena izy ity. Fa misy inona e? Tena Iza iza? ity. An? Misy inona hoa? Rapanana ity. An? Tena fiarany io fa maty izy sa velona? Maty sa velona ahoana ry Dera? Tena izy Fa inona no lazain'ny gazety eo e? Ah, tratry ny lozam-piarakodia, tratry ny lozam-piarakodia hono Rapanana dia mbola avotana any amin'ny hopitaly. Ah, ahoana? Loza izany fa Miomana haingana ianao dia ndao aloha hiara hijery an'izay misy azy any e! Ah hoe mba jereko an'izany gazety izany e! Ah, ilaozana hijery an'ity indray ve aloha e! Ah, ndao, ndao miomana ianao dia ndao haingana hijery an'io e! Ka maninona aloha ianao raha mankany an-trano maka izay zavatra tokony ilaina any dia izaho hiomana kely vetivety e! Ka aza ela ary ianao fa lasa aloha e! Tena le lozam-piarakodia nahazo an'le marary anankiray ao ity navoakan'ny gazety ity. Aleo tokoa aloha jerena izy io raha efa nahazo aina tsara. Hay moa efa nomena hevitra mitokana ao amin'ny 212 izy iny. Izy koa moa ity mbola tsy misy mpikarakara foana ko. Ato no misy azy ato. Nanahoana izay marary ato? Efa manahoana izay ianao? Fa aiza aza izany? An? Fa. Aty amin'ny hopitaly ianao fa aza mbola mihetsika mahery e! Mbola tsaboina mantsy. Naninona no entinareo aty amin'ny hopitaly? Narary tampoka ianao dia nitsaboina aty aloha e! An? Zany hoa. Ary iza ianao? An? Dokotera ka! Ary aza mbola mihetsika mahery hoa! Kay! Maty aho. Oka re fa mbola. Marary ny lohako. Ka aza mihetsiketsika. Ny tongotro. Efa hoe aza mihetsika mahery aloha fa efa tsaboina ianao e! Dia tsy maninona intsony ireo? Fa kay! Ary inn inn iny a. Aza mihetsiketsika re e! Inn iny a-tananao iny e? An? Inn iny a-tananao iny zo? Hay ve ty e! Gazety ty ka! Sady ity navoakan-dry zareo ity koa ange angamba le loza nahazo anao e! Toa mitovitovy amin'izay voalaza ato mihitsy mantsy ny tantarain'ireo olona nanatitra anao teto. An? Dia azafady hoe mba jereko. Ty ary e! Ary aza ahetsika be ny tanana fa aleo tazoniko ihany dia mijery fotsiny ianao e! An? Ie. Izay mihitsy ô! Dry. Tena fiarako io amin'ny sary io. Zany ô? Io hita mazava tsara io mihitsy ny laharany. Aiza? Io e! 12 39. Ah! Firy? Ao e? Io e! Io amin'ny sary io a! Mba tsy tena potika be kosa iny fiarako. Ah, ianao ve ny tompon'le fiara 12 39? Ie. Tena ianao ve? Eny oa, fa. Ao hoe vakiko tsara. Taty hoe jereko tsara ny lahatsoratra. Io ka. Raha ny fanadihadiana natao dia saika hamonjy fotoana teo amin'ny tranombarotra Fenosoa. Oay, ity rangahy ity izao tra-doza. Izaho mihitsy io. Izay izany no nahataraiky be anao e! Nefa niandry teo foana hatramin'ny 10 maraina. Niandry teo ahoana ary niandry an'iza? Niandry anao ka! Ao hoe jereko ny lobakao. Lobaka mavomavo. Ie, mbola fantatra tsara na efa somary feno rà aza. Fa ahoana e? Aa, andraso aloha aho hitady akanjo anao hisoloanao a, mandra-pahatonga ny havanao. Zay e! Ko za ne tsy manan-kavana no sady tsy manam. Efa fantatro ka. Raha tsy izany ve ianao hitady ahy foana? Efa diso fanantenana aho omaly nony tsy tonga teo amin'ny tranombarotra Fenosoa akory ianao. Tsy misy azoko mihitsy anie izay lazainao e! Eny e! Mbola taitra tampoka tamin'iny loza iny ny lohanao dia tsy misy fitadidiana loatra. Za anie le nomenao fotoana teo amin'ny tranombarotra Fenosoa e! Tsy tsaroanao indray ve? Fa za nga nanome fotoana an'iza n'iza izany? Matoria mihitsy aloha fa mbola tena reraka loatra ny lohanao ka. Dia izany no mahatonga ny sainao tsy hiverina mihitsy. Rehefa mahazo saina tsara ianao tohizana ny resaka a! Ah, ah, z, to, zay vao tadidiko. Ahoana? Ianao no nanome fotoana ahy fa tsy za no nanome fotoana anao ka. Aha, ianao ka. Ah, ianao ka. Aha. Ianao ah, le taratasy kely niaraka tamin'ny fehezam-boninkazo. Mbola any anatin'io fiarako io angamba izay ka. Aha, tsy nanome fotoana anao aho ka. Sady tsy nanome fehezam-boninkazo anao koa. Nanome anao aho. Eny e, matoria aloha ka. Tena mbola tsy miverina mihitsy izany sainao izany. Mandroso! Nanahoana ianao izany Pat? To, tonareo? To le vehivavy no ato. Lisy? Lova-mpanjaitra? Fa ahoana e? Saika maty letsy ary dera. Ahoana ary ty? Saika tsy hitan'ny lahy tsony. Ireo no havako dokotera. Izy no dera mpanampy ahy. Dia io ny vadiny, Madame Lova. Hay ve e! Lova efa fantatro ka. Ny vadiny izao vao tena hitako. Tena, dre. Fa inona ity maha kôdikôdy an'i se ry Dera? Efa tsy maninona intsony re ny patron-nao fa aza lasa saina be ohatr'izao e! Mila matory kely fotsiny izy mba hiverenan'ny sainy sy ny fitadidiany tsara. Izany tokoa letsy a! Izy lesy ry Dera no nanome an'ireny fehezam-boninkazo nahavalalanina antsika ireny a! Ndry! Io dokotera tsara fanahy io. Efa hoe matoria aloha ianao a! Rehefa mahazo aina tsara ianao a, miresaka isika. Ary maninona ianareo mivady no ohatran'ny mifampijery fotsiny e? Ka variana kosa ry zareo amin'ity ianao mbola verivery saina tiako. Lazainy fa za indray hono ry reto no nanome fotoana azy tany amin'ny tranombarotra Fenosoa a! Hita mantsy letsy fa izay no nolazainy tamin'ilay fehezam-boninkazo a! Izy mantsy no nanoratra taratasy dia nasesiny tany an-tranoko e! Izy mantsy letsy no izy. Izy ho'a! Izy ho'ako. Izy mantsy e! Avelao aloha za no any fa Efa nanao ahoana tokoa izay ianao ry Ingahy-Rampanana? Saika maty aho letsy ry Dera. Tena tampoka letsy izany a! Aza alefa lavitra intsony re ny saina izao ry Ingahy-Rampanana fa efa velona soamatsara ianao izao a! Marina mihitsy izany. Isaorana Andriamanitra fa tsy mbola sitrany ny hahafaty anao. Dia hono a, ianao irery ve mipetraka amin'ity trano be ity? Ka ahitan'iza anefa moa e? Izany ve? Hatramin'izay ka hatramin'izao dia za irery no lany ny trano be tato. Raharaha be ko. Fa hono tokoa aloha e. Ie. Inona marina ny antony mbola tsy nakanao vady? Toa tsy mampino mantsy raha olona. Tantara lava izany. Izany ô? Efa saiky maty na niniana nivonona mihitsy ny fitiavana tato anatiko e. Fa maninona? Rehefa nilaozan'ilay olona nitiaviko fahiny aho dia tsy tia herika vehivavy izany intsony. Hatramin'izao ve? Angamba. Saingy Toa mitady hifoha amin'ny torimasony kosa aloha ny foko izao e! Tsy iza no nahavita namoha azy fa ianao. An? Ka asa raha sitrakao ry Lisy raha. An! Aleo amin'izay aloha andeha hody ry Ngarapanana a! Dre. Efa hariva ny androko. Aleo amin'ny manaraka indray tohizana ny resaka e! Fa. Misaotra indrindra tamin'ny fanasana. Tena mahafinaritra a! Maika ho aiza kosa ary ty ianao e? Ka efa hariva ko. Mijanona aloha fa ateriko amin'ny fiara. Miaraka midera amin'ny vady ianao rehefa avy eo e. Ka. Mbola mamita raharaha ao ambadika ao anie ry zareo e. Sao mba manahirana anao re izany fa aleo aho handeha taxi e. Aa! Iza indray nefa no tokony hisahiranako e? Ka. Sady ampahafiry ny zavatra vitanao tamin'ny fitsaboana ahy nefa izany. Tsy. Fa sao dia nahatezitra anao kosa le resako teo? Aa, aiza kosa e! Izany ko. Za nga moa mora tezitra? Sa sao mbola heverinao very saina foana ary za ty? Iny kosa aloha tena mbola tsy mazava amiko mihitsy e! Ny. Lazainao foana fa hoe za no nanome fehezam-boninkazo anao. Hitako. Izay dia hoe za koa no nanome fotoana anao. Za aza zao gaga fotsiny mahita an'itsy fehezam-boninkazo itsy ko. Tsy tany amiko izany io marina e! Ajanony any amin'izay moa ity vazivazinao ity e! Ka mbola velona foana. Inona anefa no mahamenatra anao amin'izany e? Tsoriko aminao aho fa ianao no namoha tamin'ny torimasoko. Resinao aho e! Eny e, fa ny mahagaga ahy anie dia ianao le nanaitra ahy indray ity no milaza fa hoe notairiko e! Izany mihitsy ka! Za nga nahalala anao akory raha tsy iny taratasy nasisika tao any am-baravarako iny. Efa hoe tsy za hoa no nanome an'izany taratasy izany fa enao koa dia mbola ny tranonao aza tsy fantatro hoe aiza na aiza ko. Ianao mihitsy ange hoa no tena be vazivazy ka ianao mody hoe. Aa. Inona koa anefa mahamenatra anao amin'izany e? Maninona raha tonga dia tsorina ny marina? Oay! Dry, inona ty nahatehitra anao tampoka teo? Dia kiraro nisaka itony. Itsy, jereo nge e! Dia rery koa. Dia kiraron'i Dera daholo ireny e! Le zalahy iny hoa tsy mba mahalala mamafa tongotra akory vao miditra aty an'efitra aty. Ka. Ssss! Soa fa izy ihany no hanadio an'io ko. Ary inona ity mahalasa saina anao eo e? Le trano maloto ve sa. Aa ka! Nahita dia kiraro mitovy amin'io aho. Tamin'ilay andro nahitako ny taratasy nasisika ao tamin'ny varavarako. Dia inona no. Humm. Fa. Mazava amiko fa i Dera mihitsy ny raha hanao nanatitra an'ilay taratasy tany an-tranoko. Tsy, tsy, tsisy, tsisy an'izany ka! Ka i Dera efa manambady sady tokony ho zanako iny indray izany no heverinao hoe nanira-tena hanadala ahy an? Ka, fa, fa ahoana mihitsy e? Ka io lazaina hoe dia kiraron'i Dera io mihitsy ange no hitako tany an-tranoko e! Teo ambany lavarangana, dia teo amin'ny tokonam-baravarana. Izy no nanisika an'ilay taratasy izany. Maro anie ny olona manana kiraro mitovy kosa e! Eny e! Kiraro mitovy be dia be eny amin'ny mpivarotra ireny ve dia. Na izany aza ange e! Aiza koa ve dia hisy fanandrifian-javatra be ohatr'izao? Antsoy mihitsy izy aloha hifanatrehana ka! I Dera ve? Ie fa iza indray? Fa. Ary aleo za mihitsy ny hanadina azy an! Ianao mipetraka fotsiny. Sao dia omena maso eo manko izy dia tsy hilaza ny marina amintsika. Hay. I Dera! Ahoana tompoko? Avia kely ialahy aloha vetivety e! Makà toerana mihitsy aloha ianao ry Dera fa aza mijajerika fotsiny eo a! Avia eto akaikiko eto mihitsy. Eto. Eto? Ahin, zay. Ka inona ary izato ilanareo ahy e? Aza dia atao lava loatra fa mbola betsaka anie ny asa tsy maintsy ho vitaiko e! Eto aho vao tena ho tratry ny ampamoaka marina. Dia inona no lazaiko? Hitsotra ny marina ve? Toa ilaozan'izy roa mifampijery fotsiny fa tsy misy miteny. Io fa i dokotera no tena mitady an'ise e! Misy zavatra kely tiany ho hamarinina hono. Hay! Ka ny amin'inona moa izany tompoko no tianao. Tsy izany mantsy ry Dera fa zao a! Izany hoe mahita an'ireto voninkazo sy voankazo be dia be sady tsara tarehy ireto aho dia lasa be mihitsy ny saiko e! Hoe ahoana moa izay? Ka zao nge e! Mba miezaka mamboly ihany aho nefa tsy mety mahavanona mihitsy. Zao za tonga eto Tananarivo dia te hanandrana hamboly indray mantsy. Nefa aleoko mihitsy maka torohevitra aminao aloha ka. Dry, inona koa ary ty lazain'ity ramatoa ty? Toa tsy sahy niresaka momba an'ilay dia kiraro akory. Mino aho fa afaka hanampy ahy Dero. Miankina amin'ny fandaminanareo singa ara-panana ihany ka. Hay. Raha omeny fotoana kely aho dia dray afaka mankany aminao mihitsy aza. Aa! Tsy voatery hoe makany amiko anie ianao e! Fa ahoana ka? Omeo toromarika fotsiny aho. Hoe raha ity voninkazo ity izao no tiako hambolena dia inona avy ny fepetra? Volan'inona ny tsara manatsatoka? Manahoana ny zezika, ny fanafody? Izany re e! Dia ohatr'izany koa ny amin'ity voninkazo ity na ity voankazo ity. Ka ho tadidinao daholo ve nefa izany raha tsy hoe Raisina an-tsoratra mihitsy angaha dia soratana? Tsy maninona ka, vao maika tiako. Andraso fa misy stylo sy taratasy aty, ato anaty poketrako ato. Hay. Reto, reto. Ehe, ka soraty ary fa za hanonona azy tsirairay e. Aleo mihitsy ianao manoratra azy ka. Ty raiso ny taratasy dia ty ny stylo. Dia inona avy anefa ny voninkazo sy voankazo tianao hambolena fa Miankina amin'izay mantsy ny andaminako azy ato ko. Za angaha dia mahalala karazany loatra e! Ireo tsaratsara rehetra ato aminareo ireo dia tiako daholo ka! Ahay e! Ohatra hoe tony mamonina mavokely tony. Tony? Ie. Dia itsy amin'ny zoron'ny tamboho itsy koa. Ah. Dia aseseho avy eto daholo an! Dia hatrery e! Dia za haka ny zanany avy eo. Ahay ka! Andraso ary fa ho soratako ato daholo aloha ny anarany dia ny fomba fikarakarana azy. Aa. Tena mivoana any amin'ny resa-boninkazo ity taritary ity marina. Hitako hoe moa izy no nandefa fehezam-boninkazo. Hay izany ny fitiavany voninkazoko. Hay moa ka zavatra hafa mihitsy no niantsoana ahy teto fa tsy araka ny nanampoizako azy e! Soa ihany. Sa efa natahotra ery hoe ho vaky eto ny nafenina? Angaha moa dia ho soratana ao daholo e! Rehefa misy karazany vitsivitsy amin'ireto tsaratsara ireto ihany ange dia ampy aloha izay e! Hay ka, efatra izao ireto vitako ireto. Hay! Ity izao an, jerenao, ity izao karazana raozy italiana izy io. Ah, Eny izao tsara no tena mora ambolena amin'izao vaninandro izao. Ahay, ataovy eo daholo. Aha. Ireo izy ireo ka. Ay, eto aty amin'izay ary ilay taratasy jereko azy e. Aha, ty ary e. Ah. Hum, tena izy ity. Tena izy ahoana? Tena azo ambolena amin'izao io ka. Sady mora velomina tsara mihitsy. Hum. Dry, toa nanjary hafahafa izany ny endrik'i Lisy namaky an'ilay taratasy. Hum. Ty. Ary inona indray izato alainy any anaty poketra? Rasolo. To. Taratasy hafa koa. Ie, taratasy. Ary toa ohatran'ny hoe misy zavatra ampitoviana amin'ilay vao nosoratan'i Dera teo. Tena mitovy ireto. Efa nisolokafan'ny nampianatra anao momba an'ireo voninkazo ireo koa nga sa hoe inona no mitovy? Tsy voninkazo fa taratasy. Taratasy? Jerenao nge ry Ngarapanana e! Jerenao fa mitovy tsy misy hafa ny soratra tamin'ity taratasy ity sy le nasisika teo am-baravarako. Dia ity nosoratan'i Dera ity koa. Eto aty hoe? Ity, ity le nosoratan'i Dera dia ity le taratasy tany amiko. Eto, ao e, ao e. Izany hoe. Dera mihitsy no nanoratra sy nanisika an'le taratasy tany amiko. Ary to, to, Tsy to e! Tsy to fa tena mitovy! Soratr'i Dera daholo ireo. Mifona re za ry zareo fa tsy zany mantsy fa. Ny tsy azoko sisa dia hoe nirahana ve ianao ry Dera sa nanira-tena an? Aa! Tsy mba naniraka an'lah tany mihitsy aho an! Avelao aloha izy hanazava ry Ngarapanana a! Ka marina izany ka! Zay mihitsy le tsy tiako zay an! Lazao hono le ty a! Inona ity hadalana nataon'lah manala baraka aty? Eny re tompoko ô! Za tokoa no fototr'ireny rehetra ireny, na ny fehezam-boninkazo taty amin'ny Ngarapanana na ny taratasy tany amin'ny Dokotera Lisy dia za e! Ary le fotoana tany amin'ny tranombarotra Fenosoa? Mbola za daholo no namorona an'ireny re e! Loza izany marina a! Fa inona le ty no nahazo an'lah a? Tsy izany, tsy izany re ry Ngarapanana fa. Fa ahoana e? Te hamono torimasom-pitiavanao fotsiny aho dia mifona re e, mifona re fa. Hitako moa ialahy no miseho niresaka tamiko foana momba an'izany vadivady izany ko. Haika sady efa misoko manala baraka any ambadika any a. Tsy mila an'lah miasa eto amiko intsony aho. Lasa ialahy. Mifona re patron a, mifona fa tsy hanao intsony re aho, tsy hamerina intsony aho, tsy hamerina fanindroany. Ny fahafaham-barakako ho avotr'izany fifonan'lah izany e. Niaiky mihitsy anie le Tiana efa saika nanefa e! Tsy mila an'lah tsony aho a! Aia, avelao kosa re izy ry Ngarapanana a! Tena zalahy. Olona efa mifono ohatr'izany ko mbola atao inona ihany? Sady hay moa ka mahatezitra anao ny zavatra nataony e! Zany ve tsy hahatezitra e! Fitaka sy fisolokiana anie zany e! Zara an'lah aza mba roahako fotsiny fa tsy iantsoako polisy eo hoe adala be ty a! Ka tsy nahafaly anao izany ny vokatry ny fitaka sy ny zavatra an-tsokosoko nataon'i Dera? Fahafaham-baraka sy henatra ve hahafaly ahy e? Satria henatra sy fahafaham-baraka ho anao no nifanojo tamiko. Ka a a a? Iny indray aloha. Maninona? Zavatra hafa e, zavatra hafa iny. Ka tianao ve sa tsia aloha ny nifanojoana tamiko e? A? Naninona e? Nahoana moa no tsy ho tiako? Tena tiako ka! Zarako mihitsy aza fa. Ah ie! Ka raha tsy avy amin'i Dera angaha dia mety ho ohatran'izany ny fandehan'ny tantara ka! Ah, andeha letsy, andeha vonjeo ny asan'lah fa hiresaka kely aloha izay sy Dokotera Lisy a! Dia miara-teriko amin'ny fiara ianareo rehefa avy eo a! Hay! Fa hono ary Lisy e? Mba inona tokoa aloha no nahatonga anao tsy nanambady mihitsy e? Sa variana tamin'ny fianaranao dokotera? Eny e! Teo ihany aloha ny fianarana fa. Fa. Saingy tantara hafa mihitsy e! Za aza anie mba lasa saina ihany fa toa misy itovitovizana izany ny tantarantsika e! Ny ahy anie ireny efa notantaraiko anao matetika ireny e. Eny oa. Nanan'olon-tiana ihany aho fony tanora. Saingy nifitahan'izay tovovavy izay e. Ka za koa anie nilaozan'le tovolahy nitiaviko aho dia izao hitanao izao e. Indroa voafitaka aho dia nanao vava mihitsy mba tsy hisian'ny fanintelony intsony. Indroa voafitaka hoe e? Eny oa. Tamin'ny voalohany aloha aho nitia an'izay tovolahy manam-pahaizana izay dia nilaozany nanohy fianarana tany andafy. Nilokaloka ery izy fa rehefa vita hono ny fianarany dia atao ny fanambadianay. Haiss e, kanjo. Kanjo. Inona no teo fa vehivavy hafa mpiara-nianatra taminy tany ihany no nasolony ahy e. Aha. Dia ny faharoa? Haiss e, a? Ny faharoa indray? Hay, ny faharoa indray an, mitovitovy tamin'izay ihany ka. Nipetraka tany Toamasina izahay tamin'izay. Nifankatia tamin'izay tovolahy zanaka mpanankarena izay aho. Tsy mbola nieritreritra fanambadiana loatra aloha tamin'izay e. Efa fay tamin'ilay voalohany aho mantsy dia nikasa hizaha toetra tsara azy aloha. Inona tokoa fa tonga indray ny loza sy ny atambo e. Fa ahoana indray koa e? Ka hoe henoko sosio aho fa misy tovovavy hafa mpanankarena hono, tian'ny ray aman-dreniny hampanambadiana an'ilay tovolahy niaraka tamiko. Indray andro tokoa dia hitako ry zareo niara-nitositosy teny amoron-dranomasina. Iny aho dia tsy nety nihaona taminy intsony e. Taratasy fotsiny sisa no nalefako azy. Nangataka fisarahana taminy aho e. Any aminy any aza mbola misy sariko anankiray izay. Hum, dia tena tantara mitovy tokoa ve izany e? Toa variana be ianao. Mampalahelo be ny tantarako e. Ie, mampalahelo ihany saingy. Saingy maninona? Nen'le olona niaraka taminao koa no mampalahelo kokoa ko. Le tany Toamasina. Fa maninona? Satria mbola tia anao izy dia tsy nety nihaona taminy intsony ianao. Izy tsinona namitaka ako. Ie, izany izy no teren'ny ray aman-dreniko. Mba tsy fidiny ho azy anie izany e! Ehe! Tsia! Avelao izany ho any e! Tsy te hiverina amin'izany ny saiko. Ny ho avy izao no tokony ho banjininako. Asa izay izay fiainana na mba nanahoana na nanahoana any. Ilay sariko tavela any koa no tena mampalahelo ako. Dry! Lasa lavitra be nge izany sainao izany e! Ah, voatahiriko ao ny sarinao. An? Le sary nolazain'i Dera hoe hitany tamin'izy nampirina ny efitrano tatsy ambony. Vo, voatahiry ahoana? Ao e. Voatahiry ahoana ny sariko? Mino va fa za le tovolahy notiavinao fahiny tany Toamasina. An? Naninona no nanjary novana hoe Lisy ny anaranao? I Haja ve ity manoloana ahy ity e? Sao mba misy zavatra hafa indray ao ambadik'izao ka. Za tokoa ity e. An? I Haja fahiny tany Toamasina. I Haja? Fa naninona ny anaranao no novana hoe Lisy hoa e? Nefa toa ela ihany nahalalako anao tamin'izany. Andriamanitro ô! Ary nahoana koa ny anaranao no nanjary hoe Rapanana? Io indray aloha dia karazan'ny anaram-petaka nataon'ireo mpiara-manao afera amiko ihany e. Andray! Marina fa misy hoe manana ny anarako. Ka. Ramaromanana Andriamihaja. Fa no za lasa mpanefoefo tsy manambady ty no nametahan-dry zalahy an'izay e! Hay! Fa ry ny anao mba ahoana? Samy Mba ahoana hoa ny. Ok aloha haka aina fa ohatry ny tena zao re Rapanana a! Fa maninona e? Samy anarako daholo na Elia na Alice ka. Izany hoe i Alice Marie Elia no tena anarako feno. Le vazaha nesan'i dada fahiny namorona an'io ka! Ny ankizy mpiara-mianatra sy ny mpiara-nilalao dia zatra niantso ahy tamin'io hoe Elia io. Andray, mahagaga le tantara an! Dia nahagaga fa nony lehibe aho dia lasa hoe Alice no nahavatana kokoa ny mpiara-miasa, dia ireo olona manodidina ahy koa dia izay Alice izay. Dia lasa amin'izay ny lisy. Lisy. Dia. Andray mbola gaga foana ako. Fa hono hoa? Manameloka ahy izany ianao izao? Noho izany tantara rehetra izany? Tsoriko aminao anefa fa tsy niombon-kevitra tamin'i Dada sy Neny mihitsy aho tamin'io fanerena hanambady zazavavy mpanankarena io. Ka naninona ianao no hitako nitositosy taminy teny amoron-dranomasina? Aha kosa e! Maninona e? Tsy dia hoe nitositosy araka ny filazanao kosa ireny e. Mandainga eo. Ndre mandeha ihany izay no niaraka niresaka teny amoron-dranomasina. Ary tsaroako tsara fa nilaza taminy matotra ny tsy fitiavako hanambady azy aho tamin'izay. Izany? Eny hoa. Gaga anefa aho fa Fa naninona? nahazo taratasy fangatahana fisarahana avy taminy aminao. Ka. Tsy fantatra hoe inona no antony. Noheveriko hoe nahita tovolahy hafa ianao dia nanary ahy dia izay no nampamoy fo ahy. Andray. Izay no tena marina. Ah, se. Dia, dia inona izany izao ny hevitrao? Ary ny anao? Aa, miankina aminao ihany ka. Ianao ange no lehilahy tompon'ny dingana voalohany e. Ka ianao kosa anie no tokony ho tompon'ny teny farany e. Averina indray ve ny taloha sa ahoana? Ianao ihany io ko. Miankina aminao mihitsy ka. Dera a! Dera! Ahoana tompoko? Avia mihitsy ianao fa mila anao indray ity tantara ity e. Fa misy inona tompoko? Ahoana izay tompoko? Ah, zao letsy a. Eny tompoko. Alamino tsara lesy ny tanàna fa ho avy ny mpanjaka vavy a. An? Dia miomàna koa elah fa elah no hanao vavolombelona any amin'ny birao sy any am-piangonana. Mahasoa. Natolotry ny Radio Fi anareo teo, Tantara namboarina. Sanganasan'i Alina Rakotondraibe, fizarana faharoa sady farany. Ireo mpilalao ny tantara, Faratiana, Vololona, Daniel ary Andry. Nanatontosa sy nikajy ny sehatra teknika, Andry Elra.